Le centre de formation immédiat vous présente le JT. Et bientôt, l'ouverture de l'université. Tennessee Reality, la qualité à petit prix. Yedofana kamanara pentra si amnindry miavaka ao amin'ny tendance reality miaraka amin'ny logité. Tistec Supreme Center, Beurirke Box 501, 4e étage. Vous présente Fromage Tima apporte la joie et de l'énergie pour toute la famille dans le JT. Tima est toujours là. Crée ton style avec Tur Sergio. Ni bijouterie Tur Sergio, manoukta non. Mbola tsara sika rehetra tonga soa tao anatin'ny logité an'izao alatsinainy fa 19 ny volana febroary izao. Mbola tsara e. Miaraba manokana antsika rehetra izay manaraka ny logité ao an-talato koa satria dia manomboka andro dia mahita logité mivantana ianareo isan'andro alatsinainy hatramin'ny asabotsy. Ireto ndray kosa ny lohateny miandrantsika ho an'ny androany. Efa tonga nandrefy tany sy nametraka andrinjiro teny amin'ny abatoara akadin-dratombo ny sinoa. Tsy mitsamiakatra kosa ny rano eny amin'ny faritra iva, olona roa no namony aina teny ampefiloha ambody rano. Nanomboka androany ny fivorimben'ny fivondronan'ireo tranom-piatoana aty Afrika. Olona roa maty voatototry ny tany teny Ambozanahary vokatry ny rotsakorana ny sesisesy izay no entina amintsika ao amin'ny tapany faharoan'ny logité ao anatin'ny tranga. Izay elany etezana lava volo, io ampitenenana io kosa no entina amintsika ao anatin'ny oianao. Tovovavy iray izay maniry mafy ny hitovy amin'ny Pamela Anderson no resantsika ao anatin'ny asolita. Ary resaka ny fampisehoana nataon'ny Francis Turbo ihany koa isika ary araka amin'ny ankoa anatin'ny tapany faharoa tapany voalohany arahanay sy miasorojo ravaka manolotra anao ny actu. Mbola miteraka resabe hatrany ny abatoara. Misedra olana goavana amin'izao fotoana ny toerana famonoanomby ny akadin-dratombo tsy mbola hitan'izy ireo ny toerana amindrana azy ireo kanefa efa mivezivezy matetika eny an-toerana ny sinoa izay nanambara ny amadika izany ho sekoly. Velotaraina ireo mpamonoomby sy ireo mpamongady omby eny amin'ny labatoara nakadin-dratombo no nafitsika ireo sinoa izay nahazo ny toerana. Na dia tsy mbola tonga aza ny volana martsa izay voalaza fa tsy maintsy hialan'izy ireo eny an-toerana dia efa mivezivezy eny ireo sinoa sady mametaka zavatra maro toy ny tranonjiro. Naika anao bodiforitra izy ato amin'ity le abatoaranay, tsy nanaiky izay dia nataony eo velany ilay izy, naka géomètre izy, naka topo izy, isan'andro zany izay ivezivezy eny eo amin'ny kamera, amina topo, amina metrazy, amin'ny resaka tanàna. Izay nefa nampanetanana fa hoe hosoloana ny abatoaranay fa mena ny sinoa ity, nanaiky dia nanaiky izay raha ohatra ka mena mahafapo anay. Anefa ny hatramin'izao na manatokotra n'ilay ta abatoara na hoe aiza ilay abatoara nakadin-dratombo mbola tsy nahita maso zany izay tompo. Ka miaia mafy izay satria ilay sinoa izany efa ohatrany efa manjakazaka ato amin'ilay taorana misy anay. Inona raha no ataonay? Etsy an-dany dia manao ny ataony ihany koa ny anivon'ny kommune ambanivohitra Lasoro. Raha araka ny fitantaran'ireo mpamongady sy mpamonomby dia efa andro maromaro izay no tsy tonga nanadino toerana famonoomby eny akadin-dratombo intsony izy ireo na dia mandoha aba saika isan'andro azy ireo mpamonomby. De ny abatazy naiky io zany tangosan'ny kômina isan'andro roa arivo ny omby a ary efajato sy arivo ny kisoa ary tsy maintsy alaina io raha folo matinao de efa ameo zany ny roa alina raha roapolo matinao de ameo zany ny efatra alina ohatr'izay foana alainy foana zany io ary izy nefa tsy nanadio an'ity taorana ity tony ny dikany zany avela maloto le toerana de tonga ministera amin'ny fahasalamana avany de hoe akatony ny abatoara anareo izay mpandraharaha zany zao miezaka manadio an'io manaofaka ameo
Ien fadanda na narina ni taimbora kiora fa bara barin zare to ule vatsi sa narina ni taimbora kichun. Eva tunga chambat foot sa imana narina ni taimbora kio. Tiere tiere tarabe 700,000 francs an voyage na kame 2 meters ki bedmiya manarina ni taimbora kio ane bat foot ne fa sa imana 3 voyages 4 voyages amana 700,000. Tsimenklembena no izany reto pamongady sy pamonombreto oranambarana tsy alendra tsefa vita tanteraka ny solon'ny titoerany ity izay voalaza fa ho manara-penitra. Raraka ny vaovao dia akato ny titoerana famononomby ety Akadindratombo ity fanaovana sekoly ary hosoloana vaovao manara-penitra izany. Tsy misy mpiaro hatr'izay ka hatramin'izao izy ireo saingy soa fa teo ny fikabanana mpiaro ny mpanjify. Fa manana ny atao hoe apport bénéficiaire zareo tamin'ny nanaovana ny titoerany ity. Ny ambola izingiziniko foana zay hoe fidinanao ny titoerany ity apport bénéficiaire zareo nanotitra ny titany ity mba tena ierao amin'ny tena tokony izy marinareo olonareo fa za tao anjorombala rehefa misy fanapa-kevitra resin'ny fanjakana. Ny mahafanjakana ny fanjakana ny dia reo vahoaka reo e. Ary natoerana ity natoerany ity toerany ity ireo mpamonombo reo e. Ka aleo aloha ierana tsara ry zareo satria ny feo mandeha moko misy ny nanaiky nisy ny tsy nanaiky firy nanaiky ny findra firy ny tsy nanaiky ny findra ary firy ny afaka natsara ny titoerany ity takan'izay takiny fanjakana koa amin'ny hoe mamanara-penitra azy. Mandra-patonga izany dia mitohy hatrany ny asa famonoana omby sy kisoa ety Akadindratombo. Ara-pahasalamana ny ena avoketi satria misy dokoteram-biby roa isan'andro farafahakely mizaha izany ka andraisana fepetra dorana avy hatrany izay ena marary. Isan'ireo sakafo fihinan'ny malagasy ny enomby iray amin'ireo harenantsika ihany koa izany saingy atahorana ny alany tamingana azy io amin'izao fotoana noho ny tsifisin'ny politika matotra amin'ny fitantanana sy ny fiompiana omby. Azo eritreretina noho izany ny tsy nanantsika omby intsony ao aoriana kely ao. Omby manodidina ny 80 isan'andro eo no vonoana eto amin'ny labatoarina Akadindratombo ka amidy atao sakafo. Raha taony kajikajy dia omby manodidina ny 700,000 eo isam-bolana no maty raha misy famonoana omby ety hatramin'ny alahady. Raha tambatra dia omby misy 800,000 sy 800,000 isan-taona izany no ringana eto Madagasikara mba atao sakafo miainga avy ety amin'ny labatoarina Akadindratombo. Maka omby zay ao Ambalavao ao Atsimo zany, maka omby zay andrefanao, maka omby zay Tsoromandidy miandry vazo ambato Boni Ambalavao Mapikio ny Port Berger angalana omby zany. Raha ohatra ka mpandrara malagasy mbola mihinana ny fontsika mandra-patapo eo mahatonga any any amin'ny 2090 any fa raha mitonga ny sinoa tapitra tsy misy io ny sinoa 100,000 to 800,000. Ankoatra ny tia nefa dia manana labatoara roa hafa ny eto andrenivohitra dia ny eno zato sy ny eno vontovorona ary saika manana ny labatoarany na toerana famonoana omby ihany koa ireo distrika sy kommunina maro manerana nosy. Hatreto aloha dia mbola ampy antsika malagasy ny enomby any an-tsena. Efa mihena rahateo ny fahefa mividy ny vahoaka noho ny krizinisty eto amintsika. Satria raha mividy asasany zao fa tsy teny ambony latabatra tsony fa mividy an'le 300,000 efa 700,000 vidin'ny mboray nefa ny roa tapitra isalatsaka anaoviana 500,000 izy nyolona vola tsy misy. Ampiakatra an'io zay sahirana be, tsy ampiakatra an'io zay maty atoka. Mety hitombo avo zato hoe ny fondanitsika omby io rehefa misokatra ny lalam-barotra mankany ivelany toy ny mankany Chine ohatra. Tsy mbola hitantaratra nefa mpaikady ministeran'ny fiompiana amin'ny fitonjovana sady izay mety ho faringanany omby atsoatsy. Aleo aloha iompy anao reproduction ndray zany amin'ny omby malagasy zay vao mame fandefasany omby avelivelo tadia fa 4 milliards moa nisan'ny mponina sinoa ka ho vatsitsika amin'ny ombintsika eto Madagasikara eto. Azo everina noho izany ny tsinanan'ireo tananaka any aoriana omby intsony ary mety hipetraka ho tantara sisy ity arena eto Madagasikara ity. Mbola mitohy kosa ny simba vokatry ny orana. Anaty rano avokoa ny 500,000 ny trano eny amin'ny fokontany Ampefiloha Ambody rano vokatry ny fiavian'ny orana Tsiankiato. Ankoatr'izay dia nisy ihany koa ny olona namony ainy noho izay rano niakatra izay. Teny ampandehanana lakana Amonjy Fodiana izy mianaka nohotra doza ka namony ainy vokatry ny fiakaran'ny rano tetỳ amin'ny fokontany Ampefiloha Ambody rano sy ny manodidina. Omaly tamin'ny 5:06 tany hoany no niaramboiny ireo olona roa ireo saingy tamin'ny 10:00 kosa vao hitany mpamonjy foana ny vatana mangatsikany raha ny fitantaran'ny solotenany mponina. Ny zava-misy ety amin'ny fokontany misy anay izany a amin'ny fokontany Ampefiloha Ambody rano a ilany vatapasika ampangam-pianjanako ny folo nosy patrana dia miakatra ny rano arakaraka ny akarany rano dia voatery lasa mampiasa lakana ny mponina ety mankeny amin'ny tokantrano zany noho izy vokatra izay fampiasana lakana zay a dia olona roa mpianaka ny maty omaly ariva. Vaaolana vonjimaika nora sy ny tompona andraikitra tetỳ antoerana ny fampiasana motopompe. Tamin'ny alalan'ny tsipapaika ny fanaovan'ny mponina no nahangonana 3 hetsy ariary ka nafahana nampiasa ilay motopompe izay hofaina 8,000 ariary isan'andro.
Fonjy maika ihany anefa ny fampiasany ity fitaovana ity raha vahaolana maharitra no tadiavin'ny mponina ankilany izay. Faranirenay dia tena vahaolana maharitra ho fanokafana an'iny kanala izay ao anatin'ilay petit boulevard iny izany, mampidina ny rano mankany amin'ny faritra Anjotapenaka. Tapiny ny bezina noho ny défaut ara-teknika satria tokany iny lalana iny teo aloha dia rehefa natao ny lalana ho anakiroa dia tsy nitohizana intsony ilay bezo fa mijanona dia amin'ny arabe ampovoany. Noho izany koa izay vao faritry ny digue eny amin'ny kiopa sy ny kanala izay any Zahera izany dia ao anaty koveta, nefa ny rano rehetra izay teto Antananarivo avy any amin'ny toerana hafa dia mifatratra taty aminay daholony. Ankoatr'ireo trano efa dibo-drano, tokantrano enina hafa no ravatra amin'ny fotiny etỳ ampefiloham-bodirano taorian'ny orana ny kijy. Olana tao anatin'ny fokontany ankoatr'izay ny fikaroana toerana andraisana ny mponina izay tsy manan-kelofana. Tsy ampirahateo ny tranoilay hoy ny se fokontany satria tokantrano maherin'ny 20 no mbola tsy tafiditra anaty tranoilay taorian'ny orana ny kijy anandritra ny 2 andro izay. Mariana fa tamin'ny taona 2018 no nisy tranga farany toy izao tetỳ ampefiloha ambodirano araka ny filazan'ny mponina ihany. Simba ny rano tahaka izay ihany koa ny 500 ny fambolena any amin'ny faritra Haute Matsiatsi iny. Sahirana tanteraka noho izany ny mponina any amin'ny toerana satria tsy misy horaisina intsony ary lasa voatery mamerina mamboly indray. Ho fanampiana azy ireo noho izany dia nanolotra kojakoja ilaina amin'ny fiainana andavanandro azy ireo ny vadin'ny filoham-pirenena. Ankohonana anetsy ny traboina, trano rava, sekoly simba, fambolena tondraky ny rano, izany rehetra izany no takaitra navelan'ny Tsietsa teto amin'ny firenena ary mbola saika mibaby izany takaitra navelan'ny tsirivodoza itiatra amin'izao ireo faritra maro eto Madagasikara. Amin'izao fotoana izao mantsy dia saika olana iraisany ankabeazan'ireo tantsaha manerana ny kaomina ambanivohitra sy ambonivohitry Fianarantsoa ny fahasimban'ny voly indrindra fa ny vary eny an-tsaha. Raha nambaran'ireo tantsahatra any dia tondraky ny rano avokoa ny 500 ny fambolen'izy ireo. Manoloana izay olana sedrana izy ireo izay dia nanolotra vary, vaomaina, menaka, siramamy, lamba fitafy, lamba firakotra, sio, afokasika ary labozy sy tafy fanitso anorenana ireo sekoly simba ho an'ireo mponina manerana ireo kaomina ambanivohitra misy 20 teto Fianarantsoa nisy olo-tena ny vadiny filoham-pirenena Voangarantsoanary Mampianina. Ela zay cyclone firy moa zay ny fandalo teto Madagasikara zay hatra amin'ny première république, nefa mbola tsy nisy fanampiana hoatran'izao hatrana amin'izay. Tonga aty aminay mihitsy zao le fanampiana atao ny fanjakana dino eo moa BGC ary tsy adino tsy ambanyzavatra koa ny président Heratsonampianina. Tsy manavakavaka tokoa inona hoe tsy hazo bamaza dia agnatin'ny nahazo le fanampiana ho antraboina hoanina fa tena sy manao zavatra raisy saotra anazy ary vanany mety fa ny raha raisy misy hoanina mahisy atanasaraka satria mba mahavailo ny vahoaka amin'io. Isataogna dia misy ny cyclone natao ny fangatahana nomboko taogna 2020 izay niasana itao amin'ny kommune izao fitondrana izao vo nisy fankasitrahana tahaka izao. Ankoatr'io moa dia mbola nanolotra vary 500 tonne, voamaina 3 tonne, menaka 500 sy 2000 litatra, lamba fitafy ho an'ireo mponina sahirana miisa 5000 sy 2000 alina teto tampon-tanana ny Fianarantsoa ihany koa ny tenany tamin'ny alalan'ireo mpiara-miasa aminy sy ny hery vaovaon'ny Madagasikara eto Fianarantsoa. Lafim-baovao hafa indray kosa. Nosokafan'ny filoham-pirenena tamin'ny fomba ofisialy androany ny fivorimben'ny fivondronan'ireo tranom-piantohana aty Afrika aharitra 4 andro io fivoriana io. Nilaza moa ny filoham-pirenena fa isan'ny fototry ny fampandrosoana ny fiantohana ka hojerena manokana ny ampivoarana ity CHT eto Madagasikara. Mbola ny iray isanjato ny arikarena fa hobe eto Madagasikara ihany no sahan'ny fiantohana na assurance amin'izao fotoana manodidina ny 50 miliara ariary eo ny vola miodina amin'ity sehatra ny fiantohana ity eto amintsika tamin'ny taona 2020. Isan'ny sehatra tokony hampiakatra ny toekarena malagasy anefa ny fiantohana na assurance raha ny fanazavan'ireo miasa amin'ity sehatra ity. Ny olana nefa dia mbola ny fiantohana ny fiara ihany no tsy maintsy atao eto Madagasikara ka hany ka vitsy ny mampiasa ireo tolotra homen'ny tranom-piantohana. Etsy andanin'izay dia ny mbola ambany ny faripianan'ny olona ka tsy laharam-pahamehana ho azy ireo ny resaka fiantohana.
Tsy maintsy atao noho izany ny fanavaozana ny lalàna momba ny fiantohana eto Madagasikara, anatsarana azy sy ampitomboana ny fiantohana tsy maintsy atao na assurance obligatoire. Ny code des assurances tsika io dia va tamin'ny taona 1970 no nosoratana ary izy io dia nolovaintsika tamin'ny code des assurances frantsay. Ao anatiny ao izany dia misy zavatra tokony avoazina satria efa tsy mifanaraka amin'ny toetrandro ankehitriny intsony ary misy zavatra tsara hatsaraina toy ny nolazaina teo hoe mba tokony asiana ny atao hoe assurance obligatoire hafa akoatran'ny assurance obligatoire responsabilité civile automobile. Ny akin'ny filoham-pirenena fa isan'ny sehatra tokony ampiroborobo ny toekarena ny fiantohana eto Madagasikara ary isan'ny otrandrahana anarenana ny toekarena malagasy ity resaka fiantohana ity, isy noho izany ny fandiniana ny lalàna amin'ny fehy azy. Nous avons entendu vos doléances quant aux améliorations apportées au code des assurances et à la fiscalité y afférente. Les mesures seront prises afin de faciliter l'accès du plus grand nombre à l'assurance ainsi que la mise en place à l'instar des pays développés d'autres assurances obligatoires. Ny fiantohana amin'ny loza voajanahary sy amin'ny trano no isan'ny tokony ampidirina amin'ireo tsy maintsy atao eto Madagasikara mba hampitombona ny mpanjifa raha ny fanazavan'ireo mpisehatra amin'ny resaka fiantohana eto amintsika. Eo amin'ny resaka finoana indray kosa dia mahatratra 800 ny malagasy dia mpino silamo avokoa. Mahatsapa izy ireo fa tokony hisy ny fandaminana ary dia najoro ny rafitra vaovao ao anatin'ireo mpino silamo ireo mitondra ny fanadihadiana rindra tahiry. Ny volana janoary lasa teo no nanatanterahana ny fionana voalohany fanao isan-taonandreo mpino silamo eto Madagasikara. Tamin'izany no nalany an'i Imam Haruna Moussa Mahmoud, ho chef spirituel na ihany koa lehibe ara-panahin'ity antokom-pinoana ity. Izao ireo mpino silamo vao anana ny filoham-pitarika azy manokana tahak'ireo fiangonana lehibe eto amintsika. Betsaka ny andraikitra miandry azy tahaka ny fisoloana tenany silamo amin'ny fampiavana am-pirenena. Mandamina ny fiainany ireo mpino silamo sy ireo miara-monina amin'izany mpino silamo izany eto Madagasikara. Be dia be mihitsy ny sosikevitra azo ny mpino silamo aroso amin'izany fampiavana am-pirenena izany. Ary mino izahay fa ireo namanay kristiana na ireo archeveka sy ireo tompona andraikitra amin'ny fiangonana dia mino zahay fa tsy anao ankila voanay amin'izany fampiavana am-pirenena raha fa isy fifanatonana isy aminay momba an'izany. Isatoana dia misy zaikabe ataon'ireo mpino silamo Antananarivo no nandray izany tamin'ity fotoan-dehibe izay hitondrana fanatsarana sy fandiniana ny ho avin'ity finoana ity. E ao anatin'izay izany no teraka ny fananganana rafitra anankiray izay antsoina hoe structure mère izay miay ny communauté musulmane sunnite manontolo manerana ny Madagasikara. Andalana ny fanisana sy ny famoahana ireo antontany isamarina mamaritra ny isampiny silamo eto amintsika. Hatramin'izao dia vinavinaina hoe efa tafiakatra hatrany amin'ny 500 ny malagasy izany tany izy ireo izany. Anandrefana sy avaratrinao sy ny tena hitana silamo betsaka indrindra ho an'ny eto Antananarivo kosa efa misy 8 ireo moske. Mankasika indray ny fifanarahantsika sy ny fifandraisantsika amin'ny any ivelany. Nandray ny masovoan'ny Suisse ny Premier Ministra Ravelonarivo Jean Androany Tolakandro ny fiaraha-miasa eo amin'ny sehatry ny fampianarana no isan'ny nibahan-toerana nandritra ny fihaonan'ny roa tonta. Hitombo rahateo ny mpianatra malagasy andrato fianarana any amin'ity fireneny ity raha ny fanazavan'ny Premier Ministra. Talohan'io fihaonana io anefa dia nandray ny masovoan'ny Algeria ny Premier Ministra ny sehatry ny jono kosa noho ny fampiresahan'ny roa tonta noho i Algeria manana traikefa eo amin'izay sehatry ny jono izay. Ankoatr'izay dia isan'ireo firenena manana trosa betsaka Madagasikara Algeria efa nisy ny fifampitsindihana momba ny fanefany ho trosa io ary ny mety ho fanafoanana izany raha ny fanazavan'ny Premier Ministra Ravelonarivo Jean ihany. Ny resaka n'ilay resaka trosa ianareo teo, ny trosa dia tsy nyresahana lalina loatra fa hoy izy izy efa nisy ezaka natao tamin'iny fotoana iny tany aloha ataoko angamba fa horahana ihany izay zavatra izay izy fa tsy miresaka n'iny intsony izy fa mety misy fanafoanana an'izay zavatra izay fa tsy tia notenenina betsaka manko ilay izy satria efa nisy ampahany resahana tamin'izany andro izany izy izy. Eo amin'ny lafiny sosialy indray kosa sy ny fananan-tany.
Taorin ny fampiatsony ny sampanamsana ny fananatany ny fanomezana sy ny famarotana tany panjakana dia nanambara ny filohan'ny ny fikambanana afary malagasy fa aratalana ny tetikasa exode urbain fa tsy mba isan'ireo mivarotra tany panjakana izy ireo. Tsintsahatra nanazavy raha fanomezantso Jean Irina fa tsy mba anisan'ireo fikambanana mivarotra tany panjakana ny afary malagasy. Mazava tsara ry mangarahara ho an'ireo mpikambana ny dingana rehetra natao. Latsakemboka sy fandraisana anjara amin'ny fanajariana ny tany hivantanana ao anatin'ny tetikasa exode urbain enisiony adanana. Tsy maintsy mandoha latsakemboka voalazan'ny statut anay efa tsatosoa arivo ariary isan-taona. Ny faharoa miantoka ny communication satria fandraisen-dahatra no atao dia roa alina pa isaky ny mpikambana izay tapoka tamin'ny assemblée générale. Ny fahatelo dia nisy 5,000 ariary naloha mahakasika ny resaka fitiavana na zany fananana iombonana toireo fiara fanaovana ny tombo braon'osy zato fanaovana ny braontany ary ny fahatelo faran'ilay sara-panajariana ny tenenina teo satria tsy nalaina kery ireo tany ireo dia misy enina alina ariary roanjato ariary isaky metre carré naloha tamin'ny tompontany satria misy mpandovy io tany iny. Efa nisy ny fampiatsaivana nataon'ny sampananamisahana ny fananantany mikasika ny fampiatoana ny fanomezana sy fivarotana tany panjakana. Antony voalohany tamin'izany ny fiombin'ireo orinasa sy fikambanana izay zary lasa mampandovola amin'ny fahazoana tany panjakana. Hisy rahateo ny fitsirihana mikasika ireny orinasa sy fikambanana ireny. Tsy misakana akory zahay ary tsy manome tsiny ihany koa raha ohatra fa misy n'ireo fikambanana ireny mitondra karakara n'ireo vahoaka trapoina na ireo vahoaka izay manana problema isan-karazany. Ka ny fanjakana zany dia mipetraka amin'ny maharay aman-dreny azy a manampy izy amin'izay vonona anara-dalàna, izay vonona anaraka ny zavatra tokony voalaza ny lalàna sy mifanaraka amin'ny zavatra tokony ho izy. Ara-dalàna ary tsy mivarotra tany velively ny afary malagasy tombokevitry ny tetikasa exode urbain araka ny fanazavan'ny tompony andraikitra voalohany ao aminy. Tanin'olontsotra no ajariana no ensoany adanana fa tsy mba tany mpanjakana. Itony zao le sarytany ty zao na manamaritra le sarytany de eo amin'izay zany tena marina ny ametrahantsika hoe legaly io ty sy miambeny tanàna ohatra ty zany le atao hoe karatany de ny olona manana an'ity karatany ity afaka mivarotra an'ity raha ilaina fa ny natiora de projet nefa tsy hivarotra. Miato alohana izany aza ny fanomezana tany ireo olontsotra ao anatin'ny tetikasa exode urbain hatrany. Efa miditra antsehatra ireo geometra amin'ny fandaminana ny refin'ny tany ho an'izay efa nahazo izany. Tantony eto Madagasikara ny afoana tanteraka ny fangerena ankalamanjana amin'ny taona 80 sy 20 tanàna 80 sy iray alina no kendrena adio amin'izany ary nisy ny atrikasa fifampizarana teo amin'ireo mpisehatra avy amin'ny faritra 20 eto Madagasikara ho an'izay famongorana ny maloto ankalamanjana izay no tanterahana tany Antsirabe io atrikasa io ary nanatrika izany Zora Benandrasana. Ho afaka amin'ny tay ankalamanjana i Madagasikara amin'ny taona 80 sy 20 io no tanjona apetraky ny FAA na Fond d'appui pour l'assainissement Madagasikara. Ny atao hoe afaka amin'ny fangerena ankalamanjana dia zavatra anakitelo ny ao anatiny a, ny olon-drehetra dia mampiasa gabone tsy mangeringereny rehetra eny a, ny gabone ampiasainy dia miaro tanteraka amin'ny fialan'ny loto zany hoe ny tay avy any anatin'ny gabone any a makany ambava tapaka izay lalan'ny tay izay a ary ny farany a dia manasa tanana rehefa avy mampiasa gabone. Tanàna 8 sy iray alina no kendrena amin'izany raha toa ka iray alina no efa voafakitra fa madio manerana ny nosy tamin'ny volana desambra farany teo. Diky sa fa mbola misy ezaka atao ihany a fa tsy lazana hoe misy ezaka atao mihitsy a ka dia raha treto zany raha nisanjato a efa azo lazaina hoe eo angamba ny raha ny fanatrarana hatramin'ny taona 80 manodidididina efa eo amin'ny 70 isanjato eo a efa tratra. Ho an'ny Karitasy Antsirabe manokana dia nambaran'ny tompony andraikitra fa mandeha araka ny nametrahana azy ny fanatrarana ny tanjona amin'ny fanafoanana ny tay ankalamanjana. Tanàna amin'ny arivo zany zao no tanàna madio atreto. Izay moa zany raha mihoatra ataontsika amin'ny toerana ny angezan'ity faratsika ity dia azo atao hoe mbola be ihany ny zavatra ho ataony. Fa izy io zany dia ataontsika ny tanjona apetraka tao anatin'izay zany dia tratra sy folosanjato zany a raha ohatra ka ny apetraka resahako atreto. Santionany amin'ireo antotanisy ireo izay lazanina avy eo amin'ny ministeran'ny rano sy ny fanadiovana ary ny fidiovana fa azo antoka ny fahatrarany io tanjona io. Ny araiky tapisaka izany fahafahana amin'ny fangerena ankalamanjana izany anefa no tena tsy maintsy masoana satria io zany no olana kely amintsika satria fanovana toetsaina ho an'ny olona no tanterahana. Ny ray feo amin'ny fanatrarana ny tanjona nefa ireo mpisehatra rehetra avy amin'ny faritra 20 teto Antsirabe tamin'ny herinandro teo nandritry ny atrikasa fifampizarana traikefa amin'izany fanafoanana ny tay ankalamanjana izany. Madagasikara afaka mitahiriparitaka vitantsika io e.
Iny ihany koa no entsika mijery ny vaovao any ivelany. Nahatratra 700 ireo mpifindramonina avy eo amin'ny tapany atsimon'ny Afrika, voavonjin'ireo mpanaramaso ny faritra ny masina tao Lampedusa. Ampolony teo ny lakana nitondry ireto mpifindramonina saiky ho ao Italia no tonga soamatsara tao Lampedusa ireto. Tafiakatra 300 tany ho any kosa ireo efa maty teny andranomasina nandritra ny dian'izy ireo. Asa goavana ny vitan'ireo mpanaramaso ny fandramasina italiana izay miandraikitra ny nosy Lampedusa taorian'ny fanavotany ireo mpifindramonina avy any antsimon'ny Afrika hita lavidavitra ny sisin-dramasiny ity nosy ity. Mpifindramonina izay nisedra olana teo amin'ny fitaovana ny tanterana azy ireo satria feno dia feno tokoa. Nahatratra 700 izy ireo. Efa anjato ny ihany koa ireo efa voavonjy tamin'ny sabotsy. Andro vitsy talohan' izao hetsika fanavotana goavana izao dia efa nisy afrikana 300 namony ainy teny andranomasina nandritra ny fifindramonina naka ny Italia izay nokasain'izy ireo atao. Fahafatesana vokatry atsika sy ny anoanana na ihany koa ny loza teny an-dalana. Raha ny antotanisa navoaka ny sampandrarahan'ny firenena mikambana miandraikitra ny fifindramonina dia tafiakatra hatrany amin'ny 8 sy 1 sy 2 hetsy ireo mpifindramonina afrikana namakivaky ny ranomasina mediteraniana tamin'ny taondasa. 500 sy 300 tamin'izy ireo farafahakeliny no maty teny andranomasina. Any ivelany hatrany ny tranga tao Kopenhaga. Ny trangana fitifirana indray tao amina sinagoga tao Kopenhaga ny sabotsy teo, olona roa no maty, dimy hafa kosa no naratra. Fantatra fa efa maty no filoan'ny polisy ilay tovolahy neverina ho navandoza, izany hoe ilay nitifitra. Olona roa hafa kosa no efa notanana amponja hatramin'ny androany. Asa fampiroroana tsy mifanalavitra tamin'ny Charlie Hebdo ity nitranga ity satria mbola manodidina ny resaka faniratsirana ny Mahome ihany no heverina ho anton'izay. Satria tokoa dia tao anatin'ireo lasipatra ny mpanao saritatra avy amin'io firenena io. Iny ihany koa no entsika hiampita ao anatin'ny tapany faharoa izay andraisantsika ny Francis Turbo. Aoriany dokam-barotra. Dia misaotra antsika rehetra mbola miaraka aminay eto amin'ny Le Jite miditra anatin'ny tapany faharoa sika miaraka amin'ny Francis Turbo. Manao ana ianao? Miarabany Rija Tahina ary miarabany namana mpiaramiasa rehetra ary miaraba antsika indrindra isika mpijery television amin'izao ora izao. Salama tompoko. Dia iresaka zavatra maromaro isika ao anatin'ny resahana anatin'ny diary ny fampisehoanao maly fa zaho aloha dia hiteniteny foana. Ireo vaovao ny songadina androany, ny abattoara, ny TNP filombodirano, ny resaka assurance, ny resaka slam, ny resaka fangirena kalamanjana, mialatsiny aminareo ny sakafo, ny Lampedusa mbo dia ny sinagoga ny Kopenhaga. Zany daholo vaovao teo a. Raha tena nataoko ny fandraisana anao teny ny zavatra rehetrarehetra nyseho teo dia ohatra hoe tena mendrika commentaire tsirairay daholo ireo kanefa tsy ho ampy an'izany ny fotoanatsika. Ny abattoira ohatra fotsiny any zavatra tiako tenena dia hoe efa nisy fotoana tenenako teto, efa teneko tany amin'ny radio ihany koa ilay izy hoe tsy hihinan-kena intsonytsika afaka ataona vitsivitsy. Ny antony rehefa natao ny fanisana ary tarimarika dia nomen'andriamatoa ministra teo aloha dadafara dia tsy mbola hitako zay olona nanohitra hoe diso tarimarika nomen'andriamatoa dadafara io fa dia marina tokoa ilay izy. 50 isan'andro ny omby vonoany eto Antananarivo hoanina. Ny ara-dalàna zay a, fa misy tsy ara-dalàna tsy hoe rainzavona any ambadimbadika any, eo amin'ny 500 sy arivo isan'andro eo ny omby vonoiny eto Madagasikara hoanina. Ny ara-dalàna ireo ny hitan'ny fanjakana fa raha ny omby amin'ilay hoe misy maty atsy dia mamonomby, misy fandevenana ry mamonomby, misy tsabora mamonomby ireny matetika tsy dia voaisa loatra. Fa eritreretintsika mihitsy fa hoe misy 500 sy arivo ve ny omby zanak'omby teraka eto Madagasikara isan'andro? Tsy misy an'izany fa mino a. Ankoatran'ny omby izay miondrana makany ivelany io a, ka mitombona mihitsy ny aya tao anatin'ny reportage teo iny a, fa dia tokony mba samy eritreritra tsika fa raha tokony izy aloha hoe ny omby lahy ihany ny vonoany kanefa dia misy indraindray betsaka ny olona mamono omby vavy. Zay ny lalàna, ny omby lahy ihany ny vonoina ankoatran'ny omby maty ho azy moa zany. Misy ny omby vavy antsoina hoe tamana, ny tamana dia omby vavy efa tapitranaka. Ireo a tsy maninana vonoana aza fa mbola misy mila certificat avy any amin'ny veterinaire koa hoe tamana ty omby ity, zany hoe fa tapitranaka ty omby ity a ka azo vonoina. Zany a matera réflexion zany dika zany hoe mampieritreritra antsika mianakavy a misokatra ny fieritreretana hoe ataovy ny adihevitra momba ny fiompiana omby eto Madagasikara. Ampifiloha ambodirano, ampifiloha ambodirano tompoko dia eto Antananarivo renivohitra, tena eto Antananarivo renivohitra.
Raha jeretsika io sary io a, tsy niteny tamin'ny teknisiana mantsy hoe averena ilay sary. Raha jeretsika ny sary a, dia tena eto Antananarivo renivohitra amin'ny firaisana voalohany. Sa firaisana fafiry izy iny. Any amin'ny commune eny amin'iny pitapitany Jovenay eny amin'ny diginy izy a, any amin'iny akasina iny amin'iny lalana makany nosopatrany iny, iny no atao hoe ampifiloha ambody rano. Dia mba azotsika tsaina ve fireny io ity Antananarivo ity no renivohitra anisan'ny ambany vohitra indrindra eran-tany. Reny vohitra firenena anankiray tsy venizy akory io ka misimisy rano ka misy lakana mandeha ny reto amin'ny ny fahavoazan-dreny olona mandeha fa antsoavo amin'ny tompona andraikitra fa mba hitanareo ve ny lalana iry amin'ny prisy mandeha fanambojanary zao tompoko ratsy ny lalana eto Antananarivo eto ary mampalahelo dia zao mandeha tsy liandresaka ary tohotry ny marina ilay izy a tsy hanamboatra lalana intsony ny commune Antananarivo reny vohitra. Fa efa nomeny ny ministera hono, efa ministera ndray tsy hoe nomeny, ministera ndray hono no ndray an-tanana an'izany. Ratsy ny lalana amin'ny sosantsetra ny amin'iny andrefa nambojanahary iny oay eo anosy oy tsisy tsy olazaina naiza eto Antananarivo zao ratsy daholo ny lalana. Anjara ndretrandretra ndray mieritreritra an'iny ny fiantohana assurance. Eto dia mangataka sary anankiray rehefa avy eo a, ny assurance izay mampametram-panontaniana, za rery mametram-panontaniana amin'izy a, angamba tsy ampy loatra ny fianarako momba ny secretaire tertiaire, angamba tsy manapaizana loatra momba an'izany a, fa raha nytenen'ilay olona teo dia hoe anisan'ny fototra hifaharan'ny fampandrosoana ny firenena anankiray manko ny assurance, fa mbola marisarisa antsika malagasy satria mbola tômôbila ihany anaovana assurance, zany hoe vola andaovana assurance io zany anaovanareo zavatra hafampandrosoana firenena kay fa tsy hitsinjovana ny fahavoazana mety avoan'ny olona kay ilay izy. Ampandrosoana ohatra ny kanapsa zany ley izy mandefa asa atao ino zany cotisation any amin'iny any amin'iny fa zay vo ihany no mahazo an'ilay fanomezana fa zay tsy vo zany dia fa anaovana zavatra hafa any ambadika ilay izy jereo tokoa anie ny assurance anie matanjatanjaka daholo ny assurance fa raha ohatra ka vo daholo ny olona ka voaporofo hoe mila fanampiana avy any amin'ny assurance andao anao assurance daholo tsika rehetrarehetra noho izany tsy tena voaentana amin'izany assurance zany ny olona fa ny tômôbily io nge ka raha ny tsirapony gasy tsy anao assurance fa forcena izy anao assurance io a arytsy sakanany polisy ianao raha vao tsisy assurance dia jerentsika amin'izay ary ny sary any amin'ny farany any a tamin'ilay resadresaka ny fanaovanareo kabaribary iny zao jereo tsara jereo le rangahy eo akaiky ny filoara janormampiana zao ny angezan'olona zao a raha zao aloha ny eo akaiky ny filoara janormampiana kosa tena assurance ho anazy zao e tena assuré mihitsy izy amin'izao zao ve raha misy olona sanatiavana misy olona amin'ny fofony aina amin'izao tsy voaro tsara mihitsy izy amin'izao izy angeza rangahy io sa Jean-Marc Komba tapitry ny sary rainy silamo resaka silamo misy anaran' olona teo hoe rakotonandrasana Jean-Claude tena matetika ohatra ny hafahafamiko mahino anarana silamo hoe rakotonandrasana Jean-Claude a tokony Mohamed Kassam diany reny daholo ny Jean e sy ny Claude ny anarana kristianny anarany joany ange ny Jean ny mpianatry kristy e fa lasa hoe mampieritreritra anahy ihany zany iny fa resaka somarany tsongoloko tao ny fanamarinana taony commentateurantsika teo a tao anatin'ny voaofo hoe ny marina moa fa nyandrefana sy any avaratry Madagasikara no tena betsaka ny silamo eto marina tena marina tokoa zany fa mampatsiahy ihany koa fa ao atsimo atsinanana dia be ny silamo ivoipeno tompoko dia silamo ny akabiazany ivoipeno ivoipeno eo atsimo ny manakary io ny any ambany vohitra voipeno rehetrarehetra dia silamo misy ny mosquée etseroa misy ny école coranique etseroa ary misy ny fanentanana zavatra madinidinika momba ny silamo etseroa amin'ny faritra voipeno iny raha sendra mandeha any angeny nareo dia somary hoan tsy mila manao fanadiadiany ny tompony fotsiny maso dia ny fangerena kalamanjana misy miteny mantsy hoe somary hafahafa ihany ny fahinona an'ilay fiteny hoe fangerena kalamanjana fa iny teny nampiasaina mihitsy mba hanaitra ary zay nytadiavina ka le fionana zay atrika asa lehibe natao tany antsirabe teo iny zany dia hitatsika fa dia nisy mpandray anjara marobe izy teo iny a ary dia rehefa vita moa iny atrika asa iny dia niara ny sakafo be mihitsy ry zareo rehefa aveo rehefa avy nresaka tay zay a dia avy eo niara-ny kapa daholo dia i lampedoza efa matetika lampedoza iny a fa ny sary hoentiko manaraka eto dia ny sary tamin'ny fivahiniana nataonay farany tany Mahafasa tamin'ny faraparan'ny taona teo tamin'ny desambra izy io Mahafasa dia commune rural anankiray ao andrefan'ny farafangana lalana mandeha mankany Vondrozo no mivily dia nisy baka ny letika zay tao nisy camion ny letika tao ary dia ho alefantsika ilay izy miaraka amin'ny fanazavana kely tsotsotra. Commune rurale le Mahafasa ny andehanantsika androany commune rurale Mahafasa izay ao amin'ny 80 km teo eo angamba izy io avy eo andrefan'ny farafangana eo any jabaka ny lalana nandehananay fa raha ny tokony izy lalana efa tsara lalana mandeha any fa vita somatsara mihitsy a mandra-pahatonga eo amin'ny renirano'ny manapatrana tsisy fandraisina amin'ilay manapatrana ray ary a renirano manapatrana izay hiampitana baka fa tamin'ny fotoany simba ny baka satria miletika tao anaty rano tao ny camion anankiray zay nentiny latsaka tao a dia loka tao ny baka zay tokony andehananay ka voaterina andeha lakana ny entana
nitanay sy ny olona izahay moa zany ary ny tômôbila dia nijanona teo ambody tetezana teo ambody rano teo toy izao ny tanàna ny Mahafasa izay tena mba mivoatra tokoa ary somary andravandravako an'izao reportage kely izao amin'ny fitsidihana eto tapitanànany Mahafasa ny fiangonana loterana malagasy ao izay izy angamba zany no trano lehibe indrindra ao tsy dura izy a fa vita amin'ny hazo fa nefa ny tafo fanitso ihany kosa aloha tsofoanay tao anatiny tao tivelany iny tsyatazanina ny tao anatiny a afantarantsika fa tena ambanivohitra dia ambanivohitra tokoa tsy any reriny manao toy izao a ary tsy fiangonan'io reriny toy izao fa ny fiangonana rehetrarehetra any dia ohatraohatra izao daholy a rehefa mandeha amin'iny ambanivohitra amin'ny faritry farafangana iny a isika na izany na tsy zany aza dia azo lazaina fa toerana anisan'ny mahavory olona be mihitsy amin'ny faritra iny tia rehefa andro tsena amin'ny fotoanan-tsena ohatran'izao a ary vorilanina ny vahoaka indrindra fa reo ividy fripy andravandravahana any zany ireo karazan'olona izay any amin'ny faritra iny mety anontanina reo hoe ohatraohatra ny hoana ny olona any e ohatra ohatra zao hoe olona amin'iny faritra iny zany da itoa antemory da itoa antesaka da itoa antefasy da itoa aby maro izy any amin'ny faritra iny a dia ireto sary reto a sary nangalarina fa tsy sary niarana tamin'ny tompony akory na fa dia nalailaina sary tamin'ny androtsena teo a mba hoentina andravahana fotsiny andronantsika ohatratra ny hoana ny olona any amin'ny toerana iny ka rehefa niveriny zahay dia tsy maintsy nipita tamin'le baka fa efa avotra le baka ny baka afaka teo tsy maintsy taritina amin'ity kabla ity izy satria ity no fitaovana fitaritana anio baka io taritina tanana tsisy moteur lay camion dia mbola niletika ao anaty rano ao teo eo amin'ny herinandro tafavolana teo angamba hoy aho izy iny a ary rehefa tao alohan'ny noely krismasy izay vao afaka tao mazaka fiara eo amin'ny enina eo ity baka ty mahavazaka fiara eo amin'ny enina eo ary fiarany petseny reto hitatsika reto a io le camion io tazatsika io le camion mbola miletika ao mitondra teo eo amin'ny sitone hoe mangamba ny kafe nentin'izy io a zay avotra soma tsara ihany no avotra koa zany tefa feno rano ihany le kafe fa tsy maintsy simba zao ny kaliteny zay dia ohatrata zao ny embarquement sy ny débarquement ny fialana amin'izany baka izany somary tsy de confort loatra fa tao hoana fa zao ny lalana eto Madagasikara hitondranantsika ka mbola misy tanàna hafa hitondranantsika indray amin'ny manaraka sady malina ny Mahafasa ihna misy fampisehoana ve nataonao tany sa hoe marina fa reny toerana andehanako rehetrarehetra reny zay manahirana amy foana moa no hiteny azy eto satria lasa otsody lazainao fa manao dokam-barotra ahko a fa dia manao fanentana narabarotra miaraka amin'ny orange Madagasikara anatindiako any zany ary dia izay no mahatonga amitetitetenny akabeazany reny fa naizana tsy zany aza misy sary sasany ndraiky io satra zao ohatra ny sary mbola olefako manaraka dia fampisehoana nataoko tany amin'ny toerana io fampisehoana tsisy idirany zany orange zany fa dia francis turbo miaraka ami'ny tarika any a nandeha tany amin'ny tarika nandeha tany amin'ny toerana hafa fa amin'ny fotoana manaraka indray mbola olefantsika zay fa tsy nety le montage nataoko efa ray volana zay tsy mety foana le izy tsy haiko ny antony misy fisie tsy mety ao anatin'le izy fa tsy hitan'le ordinatera le zava e alao hitantsika zay rehefa vonina soma tsara sy rehefa vita raha iresaka tranga indray aloha sika vokatry ny rotsakorana be tafahoatra ihany ity tranga iray tia olona roa no maty voatototry ny tany teny ambojanahary fort varon ny arivany omaly alahady ity tranga ity ary dia niotsaka ny rarivato tamina trano iray teo amboniny nisy an'ireto olona roa reto a tsy afa ny ala tamin'izany ireto mpianaka ijery edoara no mitondra ny fanadiadiana latsak'izay tsy izy ny orany ny tontolo andro sy ny aliny alateo hanika tsy nahatana intsony ny rarivato teo ambonin'ilay trano nisy ireo niarambohina saika nahareny fipoahana be ireo olona nipetraka manodidina teny ambonjanahary fort voiron tokony ho tamin'ny fitora hariva teo eo tamin'ny fito sasany arivo zay nareny zavatra mipoka be zany zay de voaka nijery ka izany ny njera le batery teo io de nyfamonjy ihany moa ny olona dia tsy hita fa dia vato be ny teo ambonin'ilay olona zany dia izy olona roa no maty raha matoby iray manodidina ny 70 taona sy ny zanany manodidina ny 70 taona no indray maty tamin'io fotoana io anisan'ireo ny herin-doza ty iray mpianakaviany ity tsy tana kosa ny ain'ireo olona voatsindry tao ambanin'ny vato tsy navoatsindry anyreto zanako anakory reto zany a tary amin'ireo trano ilany tary izy
varina jeritreto fa nanavotsindra le rafoza le mamako sy le zotako ta sy le zotako tato zany tatampivony tato efa tao andrano izy dia efa nanatao bary mama dia le zotako mipetrapetraka eo ampandriny eo dia efa niezaka ihany naheno an'le izy mipoka dia tsy afaka ntsony efa tokony ho tamin'ny sasakalina vao hitro ireo razana tototry ny tany saingy fotoana marita teoriana vao afaka ny sotomin'ireo avy eo amin'ny sampanampamonjy voina ny razana noho ny asarotany toerana voatsindry ay voatsindry ny tony vatobe to satria ny kapohana misy to mivavaka tao izy eny toko ny pompeny nakazo tao efa sahby tany amin'ndraika ambifolo latsaka vovosikotra ny razana tsy nahitana endrika firodanana ny trano araka ny nambaran'ny tompony tsy nampandrera teo ny loza fa namely avy atrany efa nalefa teny amin'ny tranopatiny hgra ireo razana mialohany nankany fianakaviana azy teny antoerana miteradoza ny vato ratsirary ny orana koa be loatra zavatra tokony eritreretitsika fantananarivo dia miorina ambony avoana tanànana antananarivo fa ao anatin'ny fotoanany orana ohatran'izao a di hitanareo ve ny fisehon'ny fikohan'ny reka nofo tany averia ambanidi iny averia anatrovary mikorina makaty ambanidi ty ayayaya ary io de zavatra ara-bojanahary tanteraka mihitsy a fa raha fata raha ohatra ka jerentsika ara-jeôlôjika ane zany hoe amatapitrisa taona ny io teny ampio a dia ny nofo tany avy tiafo voatany ange no namorona ny mahajange zany hoe ny terrain sédimentaire ny mahajanga dia avy atyefa voatany aty daholo ny kofony rieka na kany dia lasa ny forona ireny ilany andrefany madagasikara ireny zay natsoina hoe lembalemba anyndrefanany atrany amin'iny comore iny dia mbola nofo tany avy ety madagasikara namorona ny comore ara-jeôlôjika io fanazavako io noho izany ny raha iandro any dia tsy maintsy ihetry ho tendrombohitra rehetrarehetra eto Antananarivo io ho kofony rika ary efa izy io izy io processus mandeha miadana de miadana fa mety mandeha amataona maromaro isataona ny lanjany tany midina avy eny mikorina makaty ambany aty fa dia tokony ho mailomailo tsika ary anjaran'ny kommune no miteny hoe tsy azo anorena neto sao de mampididoza kanefa dia iny kisilasila rehetrarehetra iny zao feno fanorenana trano daholy a nefa loatra ny aty amin'le kanala ndretany aty no ohatra mamahana kokoa ny kommune fa niry ambony aty tsy hitany le rary vato natao anakana matetika menjery io tranga anankiray indray kosa toy ny raharaha gesisy a dia zandary lieutenant iray hafa izay miasa eo anivon'ny brigade spéciale eny amin'ny tobra tsy mandrava indray no nampanantsony ny sojaben'ny mpitsara androany maraina rehefa nohainoana ilay manamboninahitra dia nalefa no tazomina vonjy maika eny amin'ny fonjany tsiafa izy akoatra ilay zandary lieutenant avy any tomasina sy ireo gesisy telo niaraka tamin'ny mpamily azy ireo dia ity manamboninahitra ity zany no olona fahenina any tsiafa mikasika hatrany ity raharaha gesisy ity ny nantenay kanirina ny vao mainka nampivandravandra zay ny fiteneniny ny miaramila natao hiaro indray no lasa ohatrany hoe azasina komanderanapiasa fomba fiteny any ianao napiasa hoabolany ihany koa iresaka an'izay tsika eo anatin'ny ho ianao ay satria tamin'ny herinandro iny a nresaka hoabolany tsy teny izay no teny nandrianam-ponimetina maromarina kokoa betsaka no tsy nafantatra ary dia hitondrana teny irahaindray isika zany ao anatin'ity ho ianao androany itya miaraka amin'ny aina raha tsimbazafy afaka homenao anay ve ny fanazavana anty o ampitenena amity izay elany etezana lava volo elany etezana zany ka rehefa elany etezana ane dia tsy maintsy lava volo mahandro efa lehibe zany efa lehibe la olona zany hoe elany etezana ohatra efa la fa elany ainana zany zay no tena io ny elatezana ny elany etezana lava volo zay aloha midika hoe efa ny elany aina elany ainana zany le ohatra hoe raha toko hoe olona zany dia elany ainana la olona mahafantatra zavatra maro zay elany etezana lava volo ahoana ny fahazahoanao zay fahazako an'izany zao ny zoky olona efa elany etezana tsy olona misaina na hoe mbola tanao zany rehefa olona amin'saina izy a dia sy mifazahoko anazy aloha dia zay a arakaraka ny fomba fieritreretanao ihany malava andresa olona manan-tsaina zany nyhevizay raha amiko manofa zay atao hoe efa elana tezana lava volo zany a dia ho an'ireo ray aman-dreny a zay atao hoe efa araisintsika amin'ny fikabary zany izy dia rehefa mahay miteny a sy ireo karazana efa manatraikefa n'izany fitenenan' zany mitsany tsy haiko a
Ohatra ny ahoana ny mety fahafantarana lany zany hoe izay ilana tezana lava volo? Mety hoe ohatra ny ahoana? Ohatrany hoe rasta ohatra. Ohatrany tsy dia mahazo an'izany loatra ako a. Fa raha ohatra hoe inona zao ny eritreritrao amin'izay teny izay hoe izay ilana tezana lava volo? Mety inona zao ny tikatikan'izany ozy anao? Mety ho fantapantatra ihany ilay izy fa ohatrany tapoka tampoka koa ilay fanontaniana. Mety efa ela be zany ro ny aina teto dia mahafantatra ny zava-misy teto aloha teto dia hoe manoro ny majinika izy zany. Zay ny fahazahoana? Zany no fahazahoako a satria ny lalana andehanandreo taloha tany tsy ny lalana nandehanany ankizy taloha tany afara tany zany. Dia izy efa nahita zavatra marobe izy matoa izy manao hoe ela netezana izy lava volo. Efa tena efa dikany mihitsy iny lazavainy farany fanontaniana anisany. Iny angamba no mora indrindra tamin'ny fanontaniana aseho tamin'ny hoy ianao kanefa le kofo boyky le bandy kely anankiray kosa aloha ohatrany hoe rasta zany ohatra tsy izy kosa aloha tena efa tsy aotsony mihitsy kosa aloha fa be dia be ny oabolana ny afaka mamorimporina koa ny ianao ohatrany amin'izao be dia be ny oabolana azy foronina atao toy ny fahanteratsinoa antitra vao saolina. Ie fa mbola tseny tokoa zay misy maromaro tsika teo a na marina sy nahita ny tena vetikevitra ilay hoe izay ilany tezana lava volo a somary ivelana antsika kely fotsiny mety hoe ny avian'ilay teny a dia tany aloha tany ny mpanjaka no manapaka ny volon-jaza izany hoe ny fanapahana voalohany ao arian'izay a dia tsy manapa-bolo loatra intsony ny olona ary ilay fanetezana azy voalohany iny no tena nyraisina hoe fanetezana ary mazava ho azy a le hoe ela netezana zany hoe rehefa antitra ianao a dia efa tamin'ny ela be zany ianao no niatrika an'izay fanetezana fanalana volon-jaza zay fanapahana eta zany zareo fanapahana aloha fa asa raha e nampiasa eta nampiasa eta zany zareo tamin'izany ny ety efa vy mihitsy paoziny hafa indray ny tamin'izany fa no ny tonga fa maninona tsy atao hoe ireo elan'ny arezana lava volo zay ndray zao tsy haiko mihinao fa eto le anarany fa izay zany tonga dia mazava hoe sa rehefa tamin'ny ela indrindra ianao no nanapahana volonao a dia efa antitra ianao zany efa lehibe ary efa malala zavatra izay no tena anton'ilay hoe izay ela netezana lava volo a malala zavatra sy manana fahendrena ela netezana lava volo sy fotsy volo amin'ny tany zany koa izy koa zany mbola fiteny koa zany koa zany dia iresaka ny portrait indray tsika raha mpianakaviana iray no resan'ny Sonia Andrenirina amintsika sedy no anarany a izy dia mpandrafitra mitantara ny fiampiainana izy araka izao fanadiadiana izao. Tsy ireo tantsaha ihany no misedra olana rehefa miakatra ny rano fa na ireo mpanao asa tanana ety amin'ny faritra iva ihany ko aza. Ranobe atreny amin'ny lohalika toy izao mantsy no miazo ny toeram-piasana ity iray mpianakaviana ity izay entina amintsika ato anatin'ny portrait. Rakoto Arsoa Sedinirina no anarany mpandrafitra izy ary efa 20 taona izao no nanaovan'ity asan'ity. Sy nianatra momba ity asa tanana ity Sedy fa asa nodimbiasiny tamin'ny rainy ka dia nahay ho azy. Eo izany ny efa lova moa efa doaraka filazan'ny olona moa misy koa izany ny vao ny anarana satria io izany efa asa veloma dia efa mba nanampy anazy hoe tamin'ny asa natao taloha momban'ilay rafitra izany. Dia tatery ianao moa rehefa nanao momba amin'ny masinina zay dia te vao nanomboka nianatra amin'ny masinina izany dia izay vao nahay momba amin'ny masinina dia zao mbola mitoy hatramin'izao ny asa fivelomana izany. Sivy mianada izy ireo no iray tampo ary efatra ihany no nanaraka ny tian-drainy. Tamin'ny taona 1950 dia niasa tamina orinasa iray ny tenany saingy noho ny krizy tamin'ny 1950 anefa dia nikatony izany ka lasa niasa teny Sedy. Tena tsara maisa tanana na dia tsy dia misy tombony biara moa fa araka ny fomba fiteny hoe na dia efa mba misy kely izany hoe le aleo mihina kely izay mandro fotsy dia rehefa mba misy azo raisina ikarakarana vady aman-janaka dia tsy maintsy atao. Na izany aza nefa dia nambarany fa taloha ity asa tanana ity no tena nahavelona. Manao an'androny kosa izany ankehitriny. Ho an'ny androany mantsy izao dia dibotra ny tanteraka ny toeram-piasany ka tsy afaka ny asa ny tenany izay misy hoetraken'ny lehibe amin'ny kapoakambary arotsaka ao an-tokantrano. Hatramin'ny arotsakorana be zany tena sahirana mihitsy satria na ny araka ireny zava-misy ireny na ny atelesana ara zao tena dibo-drano tanteraka dia voatery ianao zany tsy maintsy mitady manofa masinina hafa ny velana zany manao ian'ny asa fivelomana satria ny ahy tsisy azo atenena ntsony raha tsirita tanteraka indray ny rano zay vao afaka miasa. Na ny resaka courant raha manahirana be raha vao tratra ny rano ohatra an'ireny dia na sécurité raha manahirana be amin'ilay izy.
Tandai nanu arutsa karamina mapanahira. Isatona raiky izany dia tsy maintsy toy izao foana no miandry azy rehefa fahavaratra. Na eo aza nefa izany rehetra izany dia miaina sy mitafy ary mihinana toy ny olon-drehetra ihany izy mianakavy kely. Efatra mianadany zanany, ny lamatoa no efa manambady fa ny telo kosa mbola mipetraka ho aminy. Tsara ihany no manamarika fa ireto fanakarehetra ato an-tranony ireto dia izy avokoa no nanamboatra azy fa tsy nialany vola. Miasa ny olona. Tena ireretsika ireo olona fa ohatra ireny daholo ny ankabeazan'ny olona eto Madagasikara. Nipetrapetraka andrenivohitra indrindra indrindra ary tena miasa ary tena miatra manaina mihitsy izy fa arakaraka ny asa atao no misy sakafo hohanina ary rehefa mirotsaka ny orana tsisy ny rotsaka vary arotsaka. Arakaraka ny firotsahany orana no mahakely vary arotsaka. Ay, tsakitasiko fa ie, maro zany satria ny firotsahan'ny fiakaran'ny rano maromarina kokoa moa zany satria aorian'ny orana dia miakatra ny rano ao ao an-tranony. Efa iresaka ny Francis amin'izay tsika diary. Anah? Ie, tamin'ny zoma dia tamin'ny omaly ny fampisehoana izay nataonao Francis Turbo tao anatin'izay fankalazana ny fetin'ny mpifankaty izay a. Ny sary sombiny kely fotsiny no entiny rindran-dahirana andravahana nyity fanandehadiana ity izay nanatrika tany an-toerana ihany koa izy. Nazy ny anjarany ihany koa ireo mpakafy Francis Turbo izay tsy afanjery ny sehona taony izy moa 13 febroary teo. Totosa omaly tokoa mantsy ny fiakaratsehatra faharoa izay nanamariana ny 25 taona na Turbo an Francis. Toy ny efa nafantarana azy tsy afansaraka tamin'ny seho ny fihirana, ny fahaiza-manentana ary indrindra ireo fitantarana ny zava-misy tamin'ny fomba nampiome. Natona ny fikitra ho ampo e! Fititsy mety mankarary mamezezezamako mety tsara misy manotofonkirany eriko ma fa rehefa tena takina tao tsy hitantso zao sorata iaiai mankataratasy ty loatsy dia ialoatra iaiaiô iaiaiaiaiaiao iaiaiaiaiô iao. Voaraiky tokoa ny taratasy nalefanao taty amiko mitaky ilay volanao 700,000 francs tamin'izany a vola be ne zany mitaky ilay volanao 700,000 francs ny ranoko taminao iny. Miala tsy indrindra nefa fa izao a vao afaka mamaly ny taratasinao eto a dia mankahery anao fa mbola tsy fantatra ny fotoana mety adoavako ny volanao. Tsy ianao rery tokoa mantsy no manambola amiko fa misy maromaro ihany ianareo hoy ilay tsy mahay manisa. Nafinaritra ka nafinaritra sady tena nampiala voly. Eo amin'ilay fomba fanentanana sy le fanazavana zany mety tsara amin'ny fomba tokony azahoan'ny olona n'le fampisehoana fa tsy hoe miteniteny foana araka ny eritreretin'ny olona akory. Nafinaritra aloha araka le mba nilana tany an-trano zany hoe andeha ala voly mba ny ankizy koa zany mo mahafinaritra. Fampinina amin'izao no mety mpanjery Francis? Tena marina aloha vao indray mpandeha zany mijery an-tsehatra fa mijery se de zany hoe samba zany mo sambany ina mahasamy hafa le arsetisy amin'izay ndray tena realité ny jerenao zany fa ndray sary. Afa-po ny mpijery afa-po torak'izany ihany koa ny mpikarakara satria nandritra ny seho roa sosina dia lany mialohan'ny fotoana trany ny tapakila. Naritra ora telo teo eo ny fampiomezana fotoana izay notsinjaraina ho roa teo anelanelan'izany no nanasany Francis Turbo ireo namany mpampiome tao ny talenta vansondritra teo ihany koa rehefa tao anatiny ny tontolony atsikany. Ngamba tsisy madily anao tenitenana ngamba aniny fa dia isaorana ararotana isaorana anareo rehetrarehetra indrindra ianareo izay tonga maro be nanotrona ary ialana tsiny amin'ireo tsy tafiditra satria be dia be aman-jato ny maro ianareo ny tsy tafiditra na ny zoma na ny alahady. Misy moa zany nieritreritra hoe ho avery ny fampisehoana iny fa tsy ho atao ao amin'ny CCSK intsony fa ho atao any amina toerana lehibebe anankiray satria tokony mitady eo amina trano fanaovam-pety mahazaka olona roa arivo na hatra amina
telo arivo olona eo angamba isika satria raha ny enina arivo a mety hoe lehibe loatra indray a le pale ohatra enina arivo sport ohatra zany vetinetinetina mihitsy ny pale de sport rehefa ny olona anamiko za zany ray le pale de sport le trano manahko be manahirana be mieno zay fa nijery fampisoana atao ndray mandeha atarika angeza be anankiray zay fa sahirana be a mieno sady mijery avery ambony be ry lavitra be le mpanakanto ery ambany ry ohatra ohatra mijery tele any ako noho izany ohatra tsy zay tena misy an'ilay fanakekezana loatra eo amin'ny artiste sy ny mpijery raha vao palais de sport fa ezahana ho atao ny moyen teknika rehetrarehetra angamba hoe alaina sary amina caméra de projetena amin'ny rindrina mba hongezangeza kokoa ny sary a ho an'izay mijery ao amin'ny palais de sport fa mbola ho amboarina lafin'ny teknika daholo moa zany fa de manetsa be mbola ho avy a ianareo tokoa ny namelona an'izay dimy amby roapolo taona izay fa de misaotra betsaka tompoko a anareo rehetrarehetra zay namelona ary mbola heritreritra ny tenako mbola ho velona eto ihany amin'ny dimy amby roapolo taona manaraka mbola ifampiriri eto isika ifampizarazara ny manta sy ny masaka mandritra an'izay toerana ho avy zay miresaka an'izay hoe tsampy le daty roa ary raha ohatra ndray hoe ampiana le daty ve mety hoe tsy vita ohatra hoe telonaefatra le izy fa tsy daty telo ndray nyretriretina fa hoe mandritra ny ray volana manintsitra amina toerana somary kelikely zany hoe mahalany olona eo amin'ny roanjato telonjato to eo ndray koa zay a fa mandritra ny ray volana zany di ao amin'ny toerana io ndray koa misy fampisoana Francis Turbofoana azo atao koa zany a fa mbola ho hitantsika eo daholo ny fahafaha manao an'izay zavatra rehetrarehetra zay ny antony mantsy de zao rehefa tena avery ny fampisehoana io tsy mitovy tanteraka mihitsy zay nijery tamin'ny zoma zao de miretraka raha nijery izy ny alahady de tonga de mahita ametrany mihitsy tsy mitovy satria nisy numéro natao tamin'ny zoma tsy natao ny alahady nisy numéro natao ny alahady tsy natao ny zoma de ny sasany le mpikarakara miteny hoe le zoma kosa amilay le ny sasany amle mpikarakara miteny hoe tena le androany lady ny tsara n'olo tamin'ny zoma tsy fantatra aloha zany fa miankina ampijery iny a fa mbola ho hitantsika eo fa ny manetsa be mbola ho avy eny ary de asa raha hoe misy olona any a maniry ny te ho ohatra ny Francis fa somary mifandray amin'izay ty insolite ty fefa nisy ve zany hoe misy olona any de hoe za tena te hitovy amin'ny Francis mihitsy tea misy ka efa nisy any tamin'le fandarana tamin'ny télévision anankiray iny le hoe nanao alatahaka ny tenako hoe de misy ka sady misy mpanao atsika ana koa a zany hoe tonga de rehefa miakatra any ambony sehitra izy de nyfitomba fitafiko no ataony efa nanao atsika any izy a ary de mitahi moa filasakoraha zany izy fa efa nodomandry le bandy zay a de misy ny olona tena hoe tea karaha zay fa rahaaosyteko zany hoe sanatahaka rehefa malaza tokoa de betsaka ny maniry hoe mba hitovy amin'iny anisan'izay zao ty vehivavy ray ty a Pamela Anderson ndray no tena iriny hitovizana ny azy ndray de tena eo ambika stare mihitsy a Pamela Anderson ao manana bika tena miavaka ary de izay koa ny tanjony ty tovivavy ty misyn'le airbag eto aloha iny sy ny anarina iaorina airbag zao jerena sara I love Pamela Anderson super fan izy no Caroline Anderson ity amin'izary ity kosa izany hoe I Pamela Anderson mpilalao horonantsary no ikiriny mafy hitovizana 28 taona ramatokely amin'izao fotoana nanovany anaramihitsy izy mba hitovizany amin'ny Pamela ny fahitany voalohany alerta Malibu horonantsary izay isany nampiakatra ny lazan'ny Pamela Anderson no tena nampitsiry ny faniriany fatratra hitovy amin'ity mpilalao horonantsary ity tsy toko tsy firoana ny vola efa lany nanaovan'izao rehetrarehetra izao mba hitoviana tanteraka amin'ny PMI raha ny filazany aza dia efa mandidina $200 teo eo izany vefatra ambin'ny folo taona monjy izy dia efa nolokony ho blonde iray manontolo ny volony teo amin'ny faharoapolo taonany dia tapakevitra mihitsy Caroline fa ampitombony nony ny bontsina kokoa tahaka ny an'ny PMI tsy araka ny tokony ho izy anefa ny fandidiana satria voaterina esorona indray ny nono iray noho ny tsy fehtezany tsy nankivy an'i Caroline izany mbola nitady mpandidy mahay kokoa izy nampitombona ihany koa ny fotoana ikasohany mivantana amin'ny irony ultraviolet irony mandany difefakadiny eo eo izy miatrika bronzage misoloanyity manaraka ny any mpamy ihany koa ity vehivavy ity tsy misy tsy ataony rehefa fijery na fihetsika na fiteny hampamela Anderson azy izaho no olona mitovy indrindra mpamy manera-tany mino ary aho hoe diso tsara noho izy indray
tokony ho raisin'ny Pamela Anderson ho toraka voninkazo ny filazan'ny olona fa mitovy aminy ahy satria izy aza amin'izao efa ho 50 taona. Io no isan'ny ambetindreza Caroline raha vao misy mpanontany ny mikasika ny fiainany. Ohatra mampatsiahy an'le izy le vehivavy karana le mpanao filma vaidei nandeha tany Afrika izy fa tena nilatra mihitsy ny vehivavy afrikana mba te hitovy vaidei na namboatra tarehy daholo ka ie afrikana ihany ty tsy vaidei posible mikasy zany no Pamela Anderson zany mihitsy no na namboatra ohatra mihinana eo amin'ny lokotava aloha de efa mety tsy hitovy mihitsy resaka fanatanjahantena tsika farany. Tafatsangana tamin'ny fomba ofisialy omaly alahady ny kluba faneva izay anapikatroka taekwondo ITF anisan'ny tanjon'ity kluba ity ny fitaizanany tanora rehetra ao anatin'izay taranja taekwondo zay ary indrindra ihany koa ny analaviran'izy ireo ny fidoroana zava-mahadomelina. Andrilalain'Andriamasy. Mpikatroka manodidina zato eo amin'izao fotoana no manaraka fanazaratena saika isaky ny alarobia sabotsy eny amin'ny dojo ny RTS fiadanana. Mpikatroka eo anelanelan'ny dimy ka hatramin'ny 30 taona avy ao anatin'ny kluba ny faneva izay vao niforona ny fiandohan'ny volana janoary lasa teo. Ianarina eto avokoa na ny sanda katrokady na ny tolosa izay fihetsika mirindra. Dia ny etiam-piandohana dia mametraka tanjona mazava hotratrarina ireo mpitantana ity kluba ity. Mba hoe taizan'la tanora sy mba hoe tanana tanjona ambonimbony eo amin'la ankizy ifontra zany mba hoe anao participation le ohatra ny hoe tournoi ny ivelany le ohatra club compétition mba ahafahantsika manao an'izay zavatra zay zany. Zay zany tanjontsika dadiavina zany. Na dia efa mandeha zany fanazaratena isan-kerinandro dia mbola misokatra ho an'izay te hianatra sy te hikatroka ny taranja taekwondo ITF ny kluba faneva ary tsy hanavahana taona izany. Misy fisoratana anarana dia misy assurance dia mitondra saritapakazo kopi. Nampafantana ny tampon'ny ofisialy teny amin'ny efitra malalaka ny lise teknika LTBGCM Mahamasina ny alatolakano lasa teo ny kluba faneva, fotoana izay nanehoana ny fahaizan'ireo mpikatroka sy nanehoana mpabe maso ireo mpitantana ny kluba. An'izay mpilalao ny taekwondo iny zany a iresaka avy hatrany nyfinoma samy hafandrena mba amin'ny karate zany zao totototovy any le zavatra aloha le manam-pahaizana azy no lazava inona mahasamy hafa any iresaka avy hatrany ny meteo tsika. Raha ny eto Antananarivo dia raka izao hitantsika izao aloha mbola atevina andrahoana ary mbola hitoy ihany koa ny orana amin'ny iray ora maraina eo eo a ho an'ny tontolo andro ny rampitso moa dia hitovitovy ny androany ihany ny maraina hibalika ny masoandro hifandimby amin'ny rahona, ny hariva kosa dia ho avy ny orana. Raha ny eto Antananarivo dia manomboka amin'ny roa ora hatramin'ny fito ora hariva no vinavinaina misy an'izay orana izay. Any Antsirabe indray kosa amin'ny anio alina aloha dia mety ho avy ihany koa ny orana saingy tsy aritra ely zany a amin'ny ray ora maraina indray dia hitsahatra ny orana ary dia ny rahona no hitsena ny maraina anareo. Rampitso maraina hiposaka ny masoandro ny maraina fa ny hariva indray kosa manomboka amin'ny roa ora ihany koa amin'ny enina ora ary amin'ny valo ora no vinavinaina fa isy orana ho anareo any Antsirabe. Any Fianarantsoa ny ao Fianarantsoa dia mitovitovy ny faritra rehetra ihany misy ny orana saiky any ho alina hatramin'ny telo ora maraina eo eo ho an'ny tontolo andro ny rampitso a. Ny maraina amin'ny fitorany mety isy ny orana saingy hijanona zany avy eo hibalika ny masoandro. Ny hariva indray kosa manomboka amin'ny telo ora no hiverina ny oram-baratra. Taolany aro a raha ny any ho alina dia rahona fotsiny ihany no anarina ny lanitra reo a. Tontolo andro ny rampitso kosa dia balika ny masoandro ary afana dia afana ny andro satria raika amin'ny telopolo ny maripana ambony indrindra. Ny an'ny Toamasina izay efa zatra ny orana ihany tato ato a dia amin'ny roa ambin'ny folo ora alina eo ny vinavinaina ho avy ny orana ho an'ny any ho alina. Raha ny tontolo andro ny rampitso a ny maraina vao maraina mihitsy no hibalika ny masoandro a saingy manomboka amin'ny folo ora hariva folo ora maraina dia ina ny isiny ny orana indray zany a saiky mandrapariva ny andro. Any Mahajanga raha ny any ho alina aloha no jerentsika voalohany dia misy ny orana saiky any ho alina tontolo ary dia maraina mihitsy a vao hitsahatra zany tontolo andro ny rampitso a. Ny maraina be ihany koa no hibalika ny masoandro a manomboka amin'ny folo ora no eritreretina fa isy rahona na izany aza ny maripana dia raika amin'ny telopolo mafana hatrany. Any Antsiranana farany a ho an'ny androany a
dia ny orana dia vinavinaina isy amin'ny telo ora ka hatramin'ny dimy ora maraina raha ny tontolo andro ny raha mipitso indray a dia ibalika ihany koa ny masoandro ny maraina saingy isy ny orana mety tsaharitra amin'ny folo ora maraina iverina kely zany ny ariva manomboka amin'ny roa ora arivadika ora ambaratra mihitsy ho anareo any antsy rananany dia izay ny toetry ny andro antsika rehetra aloha zany ho any betsaka ny orana raha fahitana andrizy zay tena le orana alina re olona ho any teto Antananarivo oay tena tsy nitsahatra mihitsy mandra-parainy andro amin'ny an'ora maraina mbola misy merimerika kely zay ary tena miteraka zava-doza be mihitsy atreo amin'ny difotra ny pneun'ny tômôbila amin'ny andrefanambojanahary iny difotra nanomboka tamin'ny maliriva tamin'ny fito tamin'ny fito ora teo eo zay be dia be ny tômôbila maty teny an-dalana teny ka noho izany mila fitandremana la izy fanontaniana tiako apetraka inona ny mahatonga an'la abatoara no vahina indray atao hoe tuerie satria lasa natao hoe tuerie indray izy tsy mitovy ihany ve ny abatoara sy ny tuerie zavatra ray ihany fa misy alafo samy mamono iny famonoana omby ihany dikany zany e famonoana ihany fa mety hoe anamariana any koa ny fiovana zay ho apetraka angamba ho anontanintsika ny tompona andraikitra izay dia misaotra antsika rehetra nanaraka ny lojite hatramin'ny farany isaorana manokany ianareo any antala manaraka mivantana manomboka androany a dia rahampitso indray ny fotoanatsika manaraka antala zany eny manymany velomanareo antalaampitso ny fitona sasaveloma afako aby e mandra-pione Tech Supreme Center, Béhurirque Box 501, 4e étage. Vous présente Crée ton style avec Tur Sergio. Les bijouteries Tur Sergio, maloutanant. Fromage Tima apporte la joie et de l'énergie pour toute la famille dans le JT. Tima est toujours là. Le centre de formation immédiat vous présente le JT. Et bientôt, l'ouverture de l'université. Tennessee Reality, la qualité à petit prix. Ireo fanaka manara-penitra sy amin'ny endry miavaka ao amin'ny Tendance Reality miaraka amin'ny Logité.